Alohan'ny hanombohan'ity tuto androan'ity dia mba faly fotsiny izany ho antsika malagasy tamin'ny 4 décembre teo dia tsika no nahazo ny champion du monde ny pétanque tamin'ny 47e édition araka ity sary ity. Dia toraka voninkazo ireo izay efa mianadahy ny ekipa zany za moa zany tsy dia manao pétanque ihany fa nafinaritra ana ilay victoire andry zareo satria profo lehibe zany fa ho antsika malagasy ary dia mahavita zavatra ngeza be ka ninona zany ataonao ao amin'ny activité anao n'aiza n'aiza ianao dia possible aminao no manao zavatra tsara ka mba tena marika an'izay fotsiny zany alohan'ny hanombohan'ity tuto androan'ity. Dia ito zany le tuto resahantsika androany izay hoe ahoana no fomba ahazoanao 40 chaîne maimaimpoana amin'ny ordianao. Mety mbola marina ireo mieritreritra hoe matoa mahazo mahazo télé amin'ny ordi zany dia hoe mila an'le carte TV ohatr'izany ireny fa ankehitriny raha manana internet ianao dia possible aminao no mijery télé amin'ny alalan'ny internet. Ka ny mahapossible an'izany dia ilainao ny maka an'ity logiciel ity izay hoe Captivity izay mariako aminao moa zany fa tahaka ny mahazatra dia ao amin'ny description daholo no ahitanao ireo lien izay mety ho ilainao. Dia miditra ao amin'ny tranonkalana zany dia izao no voaka ny interface ny tranonkalandry zareo. Dia misy hoe télécharger anankiroa reto, na ianao télécharger ny archive zip na maka ny télécharger auto extractible. Dia ny alaiko eto moa zany ilay hoe archive zip, ny akako azy dia satria décompressena fotsiny le fichier avy eo dia efa vita ny installation fa juste lancena fotsiny sisany. Dia za moa zany efa naka fa 15 méga fotsiny le izy, vetivety ihany akanao an'izany dia ho annuleko aloha zany ito eto. Dia rehefa azonao le izy dia tokony ohatr'izao mivoaka an'le izy activity dia amin'ny tokony ho izy andao aloha reto asoriko ary tokony izy fichier anankiray ohatr'izao fotsiny, fichier WinRAR anankiray. WinRAR moa zany ho an'izay tsy mahalala dia hoe compressena fichier anankiray ho ao anatina dossier anankiray. Io zany le WinRAR. Asiko lien makany amin'ny WinRAR koa amin'ny description ho an'izay mbola tsy manana. Dia décompressena eto amin'izay zany le izy misy hoe extraire ici ny WinRAR. Vetivety ihany ny action igny fa tsy tena hoe ela be. Dia rehefa vita ny décompression anao dia amin'ny tokony ho izy misy fichier anankiroa ity ivelany dia dossier anankiray hoe tools. Dia rehefa vitanao io kely dia lancenao amin'izay ary le Captivity. Iny fa nisy dossier vidéo forina vaovao normal be zany. Dia izy koa mariako anao tsy maintsy décompressena satria sy fichier téléchargenao avy eo mbola ho atoroko anareo moa dia tsy enregistré raha tsy décompressenao le izy. Dia ohatr'izao ny interface le logiciel. Dia eto amin'ny sisiny eto amin'ny gauche eto eo daholo le chaîne vaovao BDB efa anananao daholo amin'izay zany ny accessibilité an'ireo fa hoe mila connexion tsara fotsiny ianao. Dia mariako aminao fa ianao zany amin'ity logiciel ity dia afaka mijery en direct na koa ianao mitélécharge an'izay émission vao avy nandeha tamin'ny maraina ohatra na tamin'ny maro farak'izay tena lavitra. Ohatra possible aminao daholo maka ny émission hatramin'izay kay. Fa hoatina koa amin'izao moa zany dia tsy dia tsara ny connexion na le TF1 lasa miramina be fa indramako fotsiny amin'ity RT ity. RT ho an'izay tsy mahalala dia chaîne malaza be any ivelany izy io izay mandefa documentaire ny tena ankabeazany. Dia ao amin'ny RT ohatra aka émission anankiray fotsiny. Ireo daholo zany ny émission efa mandeha. Ity zao misy daty mardi zao androany dia tamin'ny 2:10 tamin'ny maraina zany ity émission farany ity zao no afaka mbola télécharger. Fa andao hisafidy anankiray fotsiny any ambany any, tsy tena hisafidy be ohatra misy an'izany Metropolis zany zao tsy haiko tsara hoe inona moa fa kitihako amin'ilay émission Metropolis. Dia avy mikitika eo dia misoratra eo misy description ery ambany, misy hoe détail sur l'émission, dia misy durée ery ambony kely ery hita fa hoe 44 minutes zany ilay émission.
dia eo ambony eo ianao misy hoe télécharger na visionner. Le visionner moa zany tonga dia hoe visionner-nao fotsiny izy fa tsy mi-télécharge ianao, fa ho anahy angamba aloha dia i-télécharge an'ity émission tiako mba hitestena hitanao koa moa zany nefa ohatra mba tsy ratsy ihany koa le fandaharana dia mikitika eo amin'ny télécharger ianao. Dia miandry kely fotsiny fa normal fa miandry kely ohatr'izany izy. Ny ahitanao koa mbola mandeha le en cours de téléchargement mitady an'le lien izy misy ohatran'ny bilao kely anankiroa miodikodina io eto amin'ny sisin'le mission métropolis eto, dia miandry kely fotsiny dia hitanao koa moa zany fa sy efa mipotry ity. Dia le mission tsy ahiviko anao fa amin'ity fandarana métropolis ity zany disponible amin'ny teny allemand izy nefa disponible amin'ny teny français koa, dia izay mety aminao dia izay koa mahatsara an'ilay fandaharana. Raha mijery amin'ny télé zao ianao dia amin'ny teny vazaha fotsiny ao fa tsy amin'ny teny allemand ilay izy. Dia raha ohatra zany ianao ka hoe mba hahafanana amin'ny teny allemand dia possible aminao tonga dia maka an'izy amin'ny teny allemand. Dia eo fotsiny no proposer qualité ana vidéo aminao izy. Ia moa alaiko amin'ilay tsy dia tsara amin'ny teny français le tsara ihany moa zany le izy fa hoe izay fotsiny tsy dia tsara indrindra ato. Dia alaiko amin'ilay fanotelon'ity le izy dia cliquenao zany eo dia avy miklika eo ianao dia makao amin'ilay affichage hoe téléchargement eto. Dia raha mikitika eo ianao dia ohatr'izao mivoaka an'ilay izy. Ity ny anaran'ilay émission métropolis, format-ny MP4, mbola 0% nefa efa nisy 1% téléchargé. Ny taille reçue efa ho 2 mégas zao no azoko ny débit en connexion anao dia ny fotoana fakany anazy efa hoe 43 minutes zany sisany dia ny taille an'ilay fichier 287 mégas, tsy dia mavesatra ihany zany. Mahatsara an'ity logiciel ity koa ohatrany hoe ianao zao mi-télécharge amin'izao dia en même temps ianao afaka visionner sady an'izay efa téléchargé. Ohatrany hoe indramaka testena eto alohanareo eto vao 1% zay vita miandry kely fotsiny dia efa afaka mijery sady ianao. Ohatr'izao zany nivoaka an'ilay fandaharana métropolis tamin'izany. Dia io moa zany sy efa télécharge ihany no alefa misy fotoana zany mety mi-coince tamiko io vidéo io fa ajanoko aloha iny. Posé koa rafermena mihitsy ohatra mirahona be le ordi. Dia atoroko anao koa ny tombotsoanao farany azonao amin'ity logiciel ity. Aloha ajanoko mihitsy koa ny téléchargement fa tsy mety le reveo. Dia maketo ianao zany amin'ity option farany ity, ery amin'ny farany ambony ery misy ohatran'ny tsisy razoky io fa misy baguette dia ohatra misy takitana dia miditra ao ianao. Ty option farany ity zany dia ahafahanao mi-télécharge vidéo ohatra indramantsika hoe misy ohatra hoe vidéo amin'ny YouTube, Yahoo, Dailymotion, Vimeo izay angamba ny tena malaza. Dia anandrana akintsika clip ngambany mety efa samy nare an'ity clipn'ny Shine sy Stéphanie ity daholy, le Forever iny titrany dia atoroko anao fa afaka téléchargenao amin'ny captivity. Apetraka eo amin'ilay hoe adresse fotsiny le lien marina moa adiniko nanamarika azy teo fa le nalaiko voaty ambony ity copieko izy ity amin'ny clavier koa moa nanao azy dia tsy mariaka le izy ny copiena le izy dia napetraka ery amin'ny farany ambony ery amin'ny adresse ery. Dia eo ianao dia manao entrée amin'ny clavier fotsiny dia miandry kely fotsiny fa tsy dia tena ela moa zany io dia fanamariana fotsiny moa zany fa amin'ny tena izy tsy tena 40 le chaîne fa 39 moa izy amin'izao. Dia efa nisaiko mihitsy an'ilay izy fa hoe 40 fotsiny voatra mampiomehy le anoratra 39 tamin'ny voalohany tamin'le description tamin'le titre le vidéo. Dia ohatra rehefa manao vidéo dia lasa ohatra ny elaela zany moa mivoaka le téléchargement le izy izay mahagaga anahy fa quel est le logiciel là monsieur
dia ngamba aloha ry zareo zany ohatran'ny somary mitapitapy ilay ordi amin'izao fa mety ho tapahako eto ngamba aloha ty vidéo ty fa mariako anao fa mitovy amin'ilay fakana an'ilay émission teo any izy misy fenêtre vao mipoitra eo dia mipoitra eo daholo ny lien rehetra ngamba gaka sary kely ireo feo dia ataoko amin'ny montage vidéo ohatra izao voakan'ilay izy dia misy soratra fotsiny hoe télécharger apitery alefa izay ngamba aloha no anohizako an'ilay izy. Dia izay zany no namaranantsika an'ity vidéo androany ity raha ohatra ka mba nanampy anao na nahaliana anao ilay vidéo dia mba active ilay chaîne ao ambany io na eo amin'ny bouton s'abonner mba ahafahanao manaraka ireo vidéo izay mbola ho aliva be dia be ho any aminao dia manaraka indray ary.